Lava ny filaharana rano eo amin'ny fokontany Nansana ny marainan'ny 27 martsa. Niova mantsy ny ora fatsakana ka manenjika milahatra ireo fianakaviana mba hamatsiana ny tokantranony tsirairay avy. Nanomboka tamin'ny latsinainy izany niova. Taloha izay misokatra amin'ny dimy dia mihidy amin'ny folo dia misokatra amin'ny roa sasany na amin'ny telo dia mihidy amin'ny fito. Dia nanomboka tamin'ny latsinainy izany misokatra amin'ny enina dia mihidy amin'ny 12 dia tsy misokatra intsony ny hariva. Betsaka mihitsy kitatao ohatr'izao zao, raha ohatra ohatra tamin'ny mbola tsy nisy an'izay a, ohatran'izao dia efa ataontsika hoe efa 50 eo sisa amin'ny bidon, dia tsy maintsy tapaka amin'ny 12 izany ilay izy rehefa avy eo. Miova manaraka izany ihany koa ny andavanandron'ny mponina. Voatery mitsitsy ny fianakaviana tsirairay mba hahampy ny rano isan-tokantrano. Bidon anankenina zao ny anay ny ao an-trano. Dia taloha zay an, zay manao asa tenany, mandeha mivarotra dia mila rano be ilay zavatra ataonay. Kanefa ny amin'izao tsy dia mila rano. Dia izany hoe rano andrahoana sakafo sy rano anaovana fanadiovana ho ana fanadiovana vatana ny iray sy ny tsipitsipitsiny kely izany sisa no ilaina. Mihena be da be mahitsy ny rano zao zao zara raha misy folo ara sy anakana rano. Lasa lasa any ambanivohitra daholo ny olona. Ilay zany tena marina fitadiavana io dia tsy afaka ajanona ilay izy. Na zay roa ara samy mitady vola daholo e, zay sy mivady. Samy mandeha mivoaka e. Ty mantsy raha hijanona ny anankiray dia lasa volako lasa tsy ampy zay karama kely isan'andro. Ho an'ny borne fontaine sasany, misy fikambanana manara-maso ny fandaminana. Ho an'ny sasany kosa, tsy misy mpitandro filaminana manara-maso fa mponina mihitsy no manaiky ny toromarika napetraky ny filoham-pirenena. Misy ino ty izy ny association ana rano, misy association mitantana io, izany hoe misy filohany isaky ny borne fontaine anankiray fa na izany koa misy ny solontenam-pokontany atao hoe ref ao anatin'ny fokontany dia izy ireny no manara-maso hoe voahaja ve izay, mahazo rano tsara ve ny vahoaka ao anatin'izay fotoana izay. Le tany amin'ny fokontany aloha tsy niteny taminay hoe amin'ny 12 fa le le tenin'ny filoha zany fa hoe amin'ny 12 tsy maintsy mihidy ny ny mpivarotra rehetra rehetra ka zay koa anisan'ny mpivarotra ihany tsinona zay e, eh dia tsy maintsy mihidy zay amin'ny 12.